Faly miarahaba anao ny tokantrano manaraka ny météo-tsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana androany, misy an'ity andian-drahona ity ato amin'ny ranomasimbe Indiana any avaratra atsinanan'ny Nosy Rahavavy La Réunion sy Maurice moa zany no misy ny foibeny. Araha-maso tanteraka izy io ary raha ny vinavina dia tombanana manatona ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy iny zany izy. Raha ny mety ho tanjakany sy ny ho fivoarany kosa indray dia arahantsika eto amin'ny vaovao mahakasika ny toetr'andro hatrany ny momba izay zany. Fa raha ny ankapobeny kosa indray, ny 3 andro, raha ny eto Madagasikara dia mbola tsy marin-toerana hatrany aloha zany atmosferantsika ato anatin'ny 2 andro, fa manomboka ny alarobia kosa indray dia mahazo vahana indray ny tsioka avy aty atsimo atsinanana ho any aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy sy ny aty amin'ny afovoan-tany. Mazava ho azy fa miatona kely indray zany ny orana manomboka an'izay alarobia izay raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ny afovoan-tany hatrany. Raha ny maripanantsika ihany koa dia tombanana hidina kely ny maripana ambony indrindra saika manerana ny Nosy izany manomboka ho an'ny rahampitso, fa mijanona ho marin-toerana tanteraka izay maripana izay manomboka ny alarobia any ho any izany, indrindra moa ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy aty izany. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina, raha dia hisy ny orona tandrifin-drahona malefaka raha ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary ny any atsimo atsinanana. Mandrahona kosa ny andro ny ilany andrefan'ny Nosy iray manontolo iny, izay mety arahina tandrifin-drahona misy kotroka ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Boeny sy Melaky ary ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe iny. Mandrahona mitsitokotoko moa izany ny ambiny. Raha ny ampitso tolakandro dia tombanana mitoetra hatrany ny rotsak'orana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka amina faritra maro ankoatra ny aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana sy ny morontsiraky ny faritra Androy iny. Ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanana mandrahona fa mety misy ihany koa ny tandrifin-drahona, indrindra ho an'ny alina moa izany. Raha ny maripanantsika ho an'izay andron'ny rahampitso izay, ny ambany indrindra dia any amin'ny 17 degré ny any Vakinankaratra any. Ny ambony indrindra kosa raha ny afovoan-tany manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré Celsius. Ny aty amin'ny tendrony atsimo moa izany misy ny mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 35, 36 degré Celsius eo izany ny maripana ao anatin'izay. Raha ny andron'ny talata kosa indray, mitohy hatrany ny orana, indrindra ho an'ny takariva izany, ankoatra ny aty amin'ny faritry ny atsimo atsinanana sy Anosy ary ny aty amin'ny faritry ny Androy aty. Torak'izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritry ny Ihorombe sy ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra iny. Maina ihany koa ny andro any aty amin'ny faritry Sava aty. Ny aminy moa izany, misy hatrany ny orana tandrifindrahona mety arahi-kotroka. Raha ny maripanantsika ho an'izay andron'ny talata izay, misy fiakarana kely ny maripana ambany indrindra raha ny aty amin'ny ampovoan-tany, fa ny ambony indrindra kosa misy fidinana. Ny any amin'ny tendrony atsimo ihany koa dia somary midina kely ny maripana ambony indrindra, satria dia midina hatrany amin'ny 33 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny Tany Androy, ny any amin'ny tapany avaratra andrefana ihany koa dia mahatratra an'izay 33 degré Celsius izay ny maripana ambony indrindra izany. Raha ny andron'ny alarobia no hamaranantsika azy, saika ary aty amin'ny ilany andrefana indray no misy ny rotsak'orana izany, voakasika an'izay faritry Melaky, Menabe sy ny any atsimo andrefana iny. Mety mahazo ihany koa ny ilany andrefan'ny faritry ny Bongolava sy ny any Itasy any izany. Ny ambiny kosa saika maimaina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary holalovan-drahona ihany ny andro aty amin'ny faritry ny Analanjirofo sy ny any Sava any izany. Ny maripanantsika amin'izay andron'ny alarobia izay dia tsy dia misy fiovana firy ny maripana raha mitaha amin'ny andron'ny talata izany, fa ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany no misy ny mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 33 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.